Nenina mbropolo Aprily, Papa Joan Paul Faro. Teraka tamin'ny taona 27 sy arivo, tany Cracovie, Pologne, ny Papa Ray Masina Joan Paul Faro. Ny 20 Oktobra 2017 sy arivo no nateo amin'ny fiketrahana masina ny Papa Joan Paul Faro. Carole Joseph Voitila no anarany, fa I Joan Paul Faro no anarana no safidiny rehefa lany papy izy ny 20 Oktobra 2017 sy arivo. Ho tsarontsika androany ny momba ity olo malaza eran-tany ity noho ny androny rahampitso izay novidian'ny Papa François anambarany amin'ny fomba manetriketrika ny maha olo-masina azy sy ny Papa Joany fa 20. Teo amin'ny 25 taonany tamin'ny taona 1977 sy arivo no hamasinina ho pretra I Carole Joseph Voitila. No hamasinina ho eveka avy eo ny 28 septambra 2577 sy arivo. Lasary seveka ny taona 4077 sy arivo ary telo taona tao aorian'ny 26 jona 1777 sy arivo no nanendrena azy ho kardinaly. Anisany nampiavaka ny Papa Joan Paul Faro ny fijerena manokana ny pastoraly ny tanora ny sy ny fahasahiny mampiasa fitaovam-pifandraisana rehetra misy hitoriana vaovao mahafaly ka natonga azy ho papa ny serasera. Ny Papa Joan Paul Faro no rain'ny tanora, tsy nataony ilajadanja mihitsy ny pastoraly ny tanora ka nanolorany azy ireo ny azo fijaliana mba ho entiny mitety izao tontolo izao ny taona 28/97 sy arivo. Teo no nanomboka ny andron'ny tanora maneran-tany izay mifandimby amin'ny firenena samihafa toy ny tany Kolonia ny taona 5/8, ny tany Toronto ny taona 2/8 ary ny tany Roma ny taona 2/8. Ho an'ny Madagasikara manokana dia isany nanamarika ny tantaran'ny fiangonana ny fitsidihana pastoraly nataon'ny Papa Joan Paul Faro ny 20 Aprily hatramin'ny 1 May 1997. Io no fitsidihana faraika amby 20 nataony izay nitondra fiavaozam-panahy ho an'ny vahoaka malagasy tsy vaky volo. Samy nahazo afatra avy amin'ny tiray masina ity ireo sokajin'olona samihafa, na ny mpitondra firenena izany, na ny ao amin'ny FFKM, na ireo voafonja ary ireo mpino katolika indrindra mofa ny tanora. Nodimandry ny 2 Aprily 5/8 ny Papa Joan Paul Faro ary nasandratra olon-tsambatra ny 1 May 1/10. Rahampitso alahady 7 Aprily no hanandratana azy olo-masina ity iray mpino ity. Enina amby 20 Aprily 1597 sy arivo nanovana ny anarany misiona tsy miankina ho mita mission indépendance tranzozoro antranobriky izay lasa FMTA taty aoriana.